Jangokoany. Anao karaha tsy faly Jangokoany. Ndao antsika agnaraka tantarany dadanakosy dadanakosy ty olo mijaly tsary nivoatra izy amy fiaignananany bon aza adino ny abonné aza adino ny partage ndao Tsary antsika nalafo rango maraindraigny tsy zakan-dratsofotro. Ah, tena amizay koa mitarimy tsaiky amizegny. Ah, zalahy mahaveky jaly mahazo za zegny e. I tsaiky tariminy dadanakosy ty zegny tsaiky kamboty nariny ray aman-dreny rango izy mbala hely. Eh, zafiko e, vatronaka tsy lafo afeka ho antsika zafiko e. Ah tata, anao karaha tsary nalafo raha izy ka na mandeha varotro, manjary hohaniny koa raha lafo tata. Ya, zafiko fa tsy mila kivy fiainana mare mandeha koa, atsika hoandra mare koa. Eh, kiakandra e, asa ino koa raha handalo ty niany. Ah, zalahy, tena tsary mahalafo raha izy ka tena mivarotro. Ah, zalahy e, Zagnahary e, mba akory ma za ty e. Ah, zalahy, mba zahava hely fa raha ato e. Ah zalahy jaza akory ma dada mampanoka seto any an-tampon-doha ty jaza. Ah zalahy jaza raha vetsika jaza e. Ah. Ah zalahy boss, anao zao tsy magnina kedaka matoelan'olo io zalahy, raha vetsika zao tsika zalahy nday fohy zalahy tsy masaky magnano raha karaha zay. Hô jaza e, anao zao masaky mivolagna zay zalahy raha fataontsika isan'andro anao zay karakory anao zegny. Izy zao tsy afaka milomay izy koa agnasary fanigna mpandritsika agnaty ala ty tonga de linteritra. Ah za tsy masaky magnano zay eky boss e, volanany voalentsika tsika bakô mandeha, karakory? Alô baka tsika baka anao karaha bala midô. Ah zalahy jaza e, za ko patron anao e, milazà ko ametsika aloha anao zay karakory anao zegny za sefo maika ametsika Ary alô aloha. de tsika ndraiky takan'olo eto za karaha fa nangorohoro ndraiky ke. Eh matoa elah ty, aboahy volan'ny varotrinao jiaby ameza zahay ty. Ato tsisy raha zafiko, zay hitanao tsary na lafo raha mbala voaboaka fo zanako azafady. Zay tsy raha fady zay na halovo na hamalo na drakabato anao ko tsy mitady volanay boa malaky volanao. Anareo zao tsy magninakinika amin'ny matoa elah feky zanako, anareo karaha tsisy dadilahy zalahy azafady Zay tsy aminareo. magninakinika aminao zay mbola ho avy eo reo hagnandraha jiaby agnaty ala ato magninakinika. Volanareo feky za tsisy varany e, zay raha ataonareo za feky. Mbo azovy zalahy raha nagnino loatra matoa elan'olo ireto andreo ka regny rô tsy mitady azon-draha aminakahy bako za fa agnaty ala ato mbô volagnindreo koa hitanareo tsara i agnandraha volagninareo zegny niany anareo tsy mahay magnakinika matoa elan'olo zany anareo amizay mira tsisy dadilahy anareo niany mahita za fo anareo niany eh eh. Asa lah matoa elah ty 300 edy vola aminao ty zalahy tsy mitady poagna fa nitinao andeha lafonay zalahy. Ah fa igny edy boka misy aminakahy nameko anareo za fa tsisy eky. Oh boss e, misy raha mifagnolamba fotsy ko zalahy ry e, antsika ndriky e, hiagnandraha boss. Ha? Oay maty antsika jaza e. Oay malaky lahy jaza fa mialà mare jaza. Anao zala tsiko volendreo ologn eh za koa tsy navy nalaky. Ah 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 zala ah ah lolo ah anao nilefasandreo igny ah ah ah. Ia anao za mangorohoro fa za tsy hamono anao za, za magnakilika za aminao. Eh misaotra anao feky eh, koatra anao za igny tsy nahita masoandro eh, tsy akipo andreo feky fa nitinakahy teo. Anao courage fo fa mbola ho avy fo anjaranao. Za agnapetraka question hely aminao, anao ma fa ela nivarotanao lasopy io? A? Efa ela feky eh, rako tanora jusqu'à za antitra za mampalahelo kone, vonjeo feky za ô. Ia, vonjeko anao. Anao mandehana mody fa anao aligna anao tsy mila mandry. Anao mila mitoko am-baravaragna anao fa misy raha mikoragna aminao aligna agny, minuit aligna izy avy. Ah! Tata, anao karaha aligny hoe tata e? Aina managino anao karaha naheviko. Tsisy zafiko fa za mandiniky fiainagna antsika ty fo zafiko. Anao courage tata fa mbola ho avy fanjarantsika tata. Ya zafiko, manony masy ny teninao zegny fa afa marinao anjarantsika. Aleo tsika ho andry amizay tata, andro fa aligny. Aleo fa anao zafiko fa za mbola tsy ho andry. Aleo tsika tata fa za tsy matahotra tata. Aleo eky tata e, tsika andeha ho andry fa za tsy matahotra tata. Aleo fa anao zafiko fa za tsy ela, za izy mipetrapetraka hely an-dala fa za mbola tsy matory, bakô za avy za. Anao efa za ela tata e, za andeha ho andry. Ah, eto e iambira miboaka zegny asa kelera iny any avy eto. Ah, zala. Nafy maro. Karaha nanjavo, tsy ndraiky. gila eky za zala. Anao tsy gila, anao le olona zegny. Ia, anao vao maraindraigny tsy mila misapa, zahavanao sario anao io. Ia, zegny edy e, areva koragnanaka. Tsy mila misapa anao fa tonga dia zahavanao amin'ny sariolona lasopinao io fa vakinao taratasy alainao fepetra. Mazava? Ia, mazava, ataoko ilay raha volagninao. Dada, dada, misy raha amin'ny sarionao mifono lamba fotsy ndraiky taratasy zay dada. Mety zay raha novolagnin-draha niboaka taminakahy aligny. Ah! Izy marigny! Ah! Hoe, hoe, ambesa vakiko taratasy volagniny ty. Ah! I, hoe vadagna antsika zafiko e! Hoe! Io, anjara ho anareo. Anao tsy mila mipoerapoera, tsy mila magnano madio, mila maloto fô. Mandalova Andriamangotriko ry fasagna anakahy silamidy. Ah, dikan'izay agnarana fasagna anany silamidy. Ya, za hagnano vaky lasopinakahy fa za tsy mipoerapoera. Za koa mandalo Andolo ry vangiko fasagna anazy ty. Eh, misaotra anao feky e. Eh, eh. Oh zalahy e! Eh! Lava marigna anjara ty Zagnahary e! Oe! Eh! Ravoravo eky za zegny amy vatro lasopinakahy ty e! Ah Zagnahary e! Courage marigny za zegny e! Ah, ah izy ry fasignan'olo igny e. Ah, mbesa tompoko e. Ah, merci aminao feky e. Tsy voavaliko ny nataonao. Fa mangiagna matetiky feky ataoko aminao ao. Misaotra anao feky e. Karaha igny zegny niafarany dadanakosy. Aza adigna mi abonné, aza adigna mi partage. Mbala boboka izy ato. Changu kwani. Nokati pa changu kwanza.